Faly miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo-ntsika. Ny sary azo tamin'ny zanabolana dia nanamarika fa nisy ny varatraza raha ny teto Madagasikara. Vokatr'izay dia nandrahona ny andro tamin'ny ilany atsinanan'ny tany izay narahina orana moa izany izay tany amin'ny morontsiraka ary herika kosa ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Ny ilany andrefan'ny Nosy dia maina tanteraka ny andro izany tamin'ity androany ity. Ato anatin'ny roa andro saika mbola mitoetra hatrany aloha izay varatraza izay. Fa ny aty amin'ny ilany afovoany andrefan'i Anosy sy ny tendrony avaratra kosa dia misy ny tsy fahamarinan-toerana amin'ny atmosfera izay manome vahana ny orana tandrifin-drahona mety harahin-kotroka amin'ireo faritra ireo moa izany hitantsika amin'ny antsipiriany ao ny mahakasika an'izay. Ny maripana kosa dia aorianan'ny roa andro izany hoe manomboka ny andron'ny asabotsy dia miverina miakatra tsikelikely indray aloha ny maripana ambony indrindra izany raha ny eto amin'ny afovoan-tany sy ny aty amin'ny ilany atsinanan'ny Anosy aty satria dia mihalefy tanteraka izay tsiokana alizay izay any amin'ny andron'ny asabotsy. Toy izao ny toetr'androntsika ho an'ny rahampitso vao maraina dia hisy ny orana malefaka raha ny aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy aty, ny any amin'ny morontsiraka avaratra atsinanana izay mety arahina kotroka vao maraina, ny aty amin'ny ilany atsinanan'ny tany kosa indray mandrahona ny andro izay mety arahina erika ny any amin'ny faritry ny Alaotra Mangoro, ny ilany atsinanan'i Vakinankaratra sy Amoron'i Mania ary koa ny ilany atsinanan'ny faritra Analamanga. Ny aty amin'ny amorontsiraky ny faritry ny Melaka ihany koa sy Boeny ary ny tendrony avaratra andrefana, izany hoe ny amorontsiraky ny Diana sy Sofia dia misy ny tandrifin-drahona vao maraina ho an'ny rahampitso izay. Ny ampitso tolakandro dia misy ny orana tandrifin-drahona mety arahin-kotroka aty amin'ny faritry Melaky, ny tapany avaratry ny faritry Menabe, ny faritry Bongolava ary koa ny ilany andrefan'ny faritry Itasy sy Vakinakaratra. Miitatra mankany amin'ny faritra avaratra moa izany izay aty amin'ny faritry Sofia sy ny Morontsiraky ny faritr'i Diana. Torak'izay ihany koa ny aty amin'ny morontsiraky ny faritry ny Analanjirofo sy ny aty amin'ny faritra Atsinanana. Misy an'izay tandrifin-drahona mety harahi-kotroka izay avokoa. Ny aty amin'ny afovoan-tany dia mandrahona ny andro, indrindra moa izany ny takariva. Mety misy ihany koa ny tandrifin-drahona fa somary malefaka be izay tandrifin-drahona izay ho an'ny afovoan-tany. Raha ny aty amin'ny tapany atsimo moa izany maina tanteraka ny andro raha ny ampitso izay hatrany. Torak'izay ihany koa ny any amin'ny morontsiraky ny Faritry ny Boeny ihany. Raha ny maripana vao vinavina amin'ny andron'ny rahampitso dia ny amorontsiraka aloha izany eo amin'ny 22 ka hatramin'ny 24 raha ny aty amin'ny ilany atsinanana, 20 ka hatramin'ny 25 kosa ny any amin'ny ilany andrefana, ny afovoan-tany dia eo amin'ny 15 ka hatramin'ny 17 degré celsius ny maripana ambany indrindra, raha ny ambony indrindra kosa ny afovoan-tany dia eo amin'ny 25 ka hatramin'ny 26. Ny aty amin'ny tapany atsimo moa izany somary milatsaka izay maripana ambony indrindra izay satria dia any amin'ny 29 sy 28 ny any amin'ny tendrony atsimon'ny Nosy, torak'izay ihany koa ny aty amin'ny morontsiraka atsinanana moa izany. Ny andron'ny zoma dia misy hatrany ny orana ho any aty amin'ny morontsiraka atsinanana izay mety arahina erika ihany koa izay ho any aty amin'ny ilany atsinanana tany vao maraina fa ny atoandro moa izany maina. Ny tapak'andro hariva misy an'ireto tandrifin-drahona mitoetra hatrany aty amin'ny faritry ny Melaky sy ny Faritr'i Bongolava, Itasy, Vakinakaratra ary koa ny morontsiraky ny faritr'i Sofia izay mety arahina kotroka moa izany izay ho an'ny andron'ny zoma izay hatrany. Ny aty amin'ny afovoan-tany dia mijanona ho mandrahondrahona ihany ny andro, ny tolakandro, ny tapany atsimo maina tanteraka. Raha ny maripana vao vinavina amin'izay andron'ny zoma izay dia misy fiakarana kely ny maripana ambony indrindra raha ny aty amin'ny tendrony atsimon'ny Nosy fa ny ambany indrindra kosa no amidy raha ny aty amin'ny afovoan-tany manokana. Ny ambony indrindra ihany koa aloha izany raha ny afovoan-tany dia misy fiakarana kely iray degré eo raha mitaha amin'ny andron'ny rahampitso izay. Ny andron'ny asabotsy dia misy hatrany aloha izany ny orana ho any aty amin'ny faritry ny Analanjirofo aty izay somary ho betsabetsaka izy manodididina ny Sainte Marie sy Maroantsetra any izany. Ny aty amin'ny ilany andrefan'ny Nosy ihany koa dia misy hatrany izay tandrifindrahona mety harahi-kotroka izay ny tapak'andro hariva, torak'izay ihany koa ny any amin'ny ilany avaratra andrefana fa ny aty amin'ny tapany atsimo dia maina tanteraka ny andro, ny maraina mety misy ny zavona any amin'ny faritry ny Haute Matsiatra, Ihorombe, miitatra aty amin'ny tendrony atsimon'ny Nosy aty. Ny maripana vao vinavina amin'izay andron'ny asabotsy izay dia misy filatsahana be ny maripana ambany indrindra raha ny aty amin'ny afovoan-tany satria dia misy hatrany amin'ny 13 degré ny any Fianarantsoa. Ny amorontsiraka kosa dia misy fiakarana ny maripana ambany indrindra sy ny ambony indrindra raha ny ilany atsinanana sy ny aty amin'ny Ilany atsimo andrefan'ny Nosy aty fa ny aty amin'ny tapany avaratra andrefana aloha izany dia mafana ny andro, misy hatrany amin'ny 35 degré celsius ny maripana ho vinavina amin'izay andron'ny asabotsy izay. Izay ny météo-ntsika mandritry ny telo andro, manasa anao hatrany hanaraka izany veloma tompoko.